efa mba nihevitra no avinao ve ianao? azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? eo amin'ny fibasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby ny tady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy tsy aby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. mitaraina amin'ny ataon'ireo polisy munisipaly azy ireo mpirevivatry eo amin'ny bazary mahabibo mandritra ny fanidinany tsena isakarivo. Mpandeha fiara fitateram-bahoaka iray no mitaraina amin'ny fandehanana ireo mpamily mafy amin'ny lalana ny Amborovy iny. Miorooro fatratra ireo mponina ao amin'ny vakiparitra akarobaty fokontany Amborovy iny ny amin'ny fisian'olona iray tonga avy any ivelany. Niara-ny vory ireo mpandrarasy ny solon-tendam-panjakana eto Mahajanga nijerevana ny vahaolana amin'ny olana mianjady amin'ny orinasa amin'izao fotoana izao. Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no iarabako antsika rehetra ny tokantrano any ao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao atoandro ny radio telenakay koa manasantsika rehetra anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny zava-misy eo anivon'ny bazary mahabibo no isataratsika ny vaovao amin'izao fotoana izao raha ny lamina napetraky ny fitondram-panjakana malagasy sy ny anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny mikasika ny fepetra sy fotoana ahafahana mivarotra ao anatin'ny tsena lehibe eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Manoloanan'izay dia mahatsapa ireo mpivarotra eny amin'ny bazary mahabibo fa misy amin'ireo olona izay tsy manaraka ny fenitra sy tsy manaraka ny lalàna izay napetraka mangataka ny fifampitoviana eo amin'ny fampiarana ny lalàna ireto mpivarotra ireto. Tena toerana nanao ny fanadiadiana Aldora Kotoarlala sy Sitraka Rarinjatofo. Mitaraina ny amin'ny vava sy ny fandroahana ataon'ireo polisy munisipaly azy ireo mpivarotra ao amin'ny bazary mahabibo. Nanambara ireo mpivarotra fa tsy mivarotra intsony izy ireo rehefa mipaika ny amin'ny 10:00 fa mikarakara ireo entana vao tonga kosa raha ho an'ireto mpivarotra trondro reto manokana. Mampalahelo anay dia ny fomba fanaovan'ireo mpiasa mpanidy tsenanay isany ariva. Efa nanaiko zay tamin'ny lamina nataon'ny fanjakana hoe amin'ny 5:00 mikatona ny tsena. Fa ndraindray zay miasa ranomasina, lakana no miasa. Ndraindray tara le fidiran'ny lakana amin'ny 4 voatafiditra ato anaty tsena ato le entana. Tsy maintsy karakaraina io atao glasy aloha vao afaka mialeto zay. Zay tsy hitandreo mivarotra fa tena mikarakara entana manao azy la glasy nefa mbola vava tsy vava ny azonay. Misy ara-piasa municipal dia mitenanay mihitsy hoe idina ato anaty tsena ato anareo aveo misaoty an'io tamboho io ivoanareo ato. Mba rariny ve zany? Mba mety ve zany? Amin'ny zavatra ohatran'izao fatako tokony ifampitsinjo ny samy malagasy. Ekena fa fiarovana ho anay le fidiny tsena amin'ny 5 kanefa raha mbola anatin'ny asa zay raha entana maina koa ny amidinay tsy nampaninona na tezitrareo
rehefa ny entana lena tsy maintsy atao glasy ka zay ny tena angatanay amin'ny fanjakana maefa amin'ny be ny tanàna, amin'ny lehibe ny distrika, amin'ny lehibe ny faritra mba hijery akaiky anay amin'ny fiasan'ny municipal sy ny madama mpaniditsena ato an-tsena ato. Ataoko angamba fahatsirarana le ataondreo anay. Anisany taraina ny reto mpivarotra reto ihany koa ny tsy fanidina ireo mpivarotra ivelan'ny tsena. Zay eto mabiby zany mitaraina zay amin'le tsena hity bonera mihitsy satria tsy mety le mpivarotra any amin'ny sisiny any amin'ny valo. Zay vao asorin'le police municipale sy ny moraiky fa zay atao bazary amin'ny 10 en plus iny. Na de hoe na mahery kely ara zay miala amin'ny vavahady io fa menimenina lehibenay. Le raha matoa le madama le miamy vavahady. Dia zany tena tsy zakanay zay mabibato mihitsy fa menimenina be mihitsy zay sady entana tsy mandeha, tsena tsisy. Fa tena magaganay zany le mivarotra any amin'ny sisiny any amin'ny valo zay vao orinandreo. Kanefa zay ato amin'ny 10 fa forcendreo tsy maintsy miala anatin'ity bazary ity. Dia zay zany mba mila vahaolana kely amin'izay. Au moins zany zay mba tokony amin'ny fito na amin'ny enina sasany na amin'ny enina zay hidindreo. Fa tsy vao amin'ny 10 zay tonga dia efa korokorotandreo zay ato anatin'ny bazary tato hoe tsy maintsy mivoaka ohatran'izany. Tsy zakanay mpivarotra mihitsy zany le maheno zavatra ohatran'izany satria zay ato tsy manana matoa zay mivarotra. Ahoana moa zay abonnement hidindreo amin'ny 10 tsy malahelo zay le izy hidina amin'ny 10 fa ny tsena ivelany hidindreo amin'ny 10 nefa samy tsena daholo io fotoana tokony vidianan'le olona entana manjary midiny anay nefa ndreo anay tokotany ivelany any afaka mivarotra nefa nzay abonnereo any tsy abonné tsy patante fa vitany 5,500 zay ny mampalahelo anay tokony rafa samy hidina foana tsena nidy amin'ny 10 dia hidia koa reo any samy miaraka tsy mivarotra ahoana zay hidina nefa ny any ambela hivarotra manome faverandreo any zany reo. Dia zao no afatra angatako aminareo solombavam-bahoaka mianada. Tena angatana re le lafina faladia. Mba jereo vahoaka ny fidy anareo. Betsaka amin'le vahoaka mifidy anareo nge very asa ankehitriny. Ohatran'ireo mpiasa ny gara routière reo. Tsy mandray vola, tsy miasa ny tomobila. Dia mba miandrandra anareo solombavam-bahoaka zay jery an'ireny. Raha tsy ahivina dia anisan'ny lamina napetraka ny tompon'andraikitra ny amin'ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny coronavirus ity fanidinan'ny tsena telo lehibe amin'ny 10 orariva ity. Izay ny fitaraina ny mpivarotra eny bazary Mahabibo eto Mahajanga fa eny amin'ny zotra fa enina kosa dia nisy ny olona ny joro vavolombelona amin'ny fahitany ny tsy fanarahana fa indrindra ny tsy fanarahana ny lalàna mifeny ny fifamoivoizana ataony ireny fitaovam-pitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mitantara ny zavamisy sy ny zavatra hitany ary ny zavatra ny ainany tao anatiny zotra fa enina ary tamin'ny lalam-pirenena teny amin'ny lalana miazo ny Amborovia no nitrangany ity tsy fanarahan-dalàna ity nanao ny fanadiadiana Judith Rachel Rakotovao. Lozam-pifamoivoizana roa no saika niseho tamin'iny lalam-pirenena fa 4 mankany Amborovia iny ny zoma 10 aprily maraina raha ny fanazavany mpandeha iray tamin'ny zotra fahaenina mampitohy any Amborovia sy ny tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny fanenjika sy nandeha mafy ireo fiara fitateram-bahoaka ireo ho hiatrano ny fanazavana. Tsy niaino ny fitarainan'ireo mpandeha. Ny azoma maraina sabo tamin'ny valo sasany nandeha tamin'iny rotina Amborovia zahay dia nisy bisy anankiroa linina sisa ry zareo dia le nitondra anay tompoko aloha dia tena melohanay tanteraka satria ain'olona no entina nefa dia tena tsy nitsinjo mihitsy ry zareo. Indroa zahay no saika tratry ny aksida anaty ravina nohon'ny le fifanenjehan'le bisy. Misy linina sisa eo aoriananay dia mijanona le linina sisa iray dia songonan'le bisy nitondra anay dia mifanenjika ohatra vonireny foana ry zareo dia nefarana tamin'ny voalohany aloha camion be mpitondra fasika sy vato ireny no saika nandona anay dia faharoa indray zany raha tsy nandefitra le katikaty ravaty Amborovia dia maty tsisy nondraisin'izay tompoko. Ko eto zany dia manainga ny tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny fitaterana fa dia tokony araha-maso ry zareo ary anareo sofera koa dia tokony hafantatry nareo hoe ain'olona maro no entinareo dia tokony mba tsy fanenjika ohatran'ireny. Ny tsy fanarahana ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana
no mahatonga ny akamaroany lozam-pifamoivozana eto amintsika amin'ny ankapobeny. Mila fahatongavan-tsain'ny mpamily sy ny fanaraha-maso atao ny mpitandro filaminana sy ny tompon'andraikitra izany. Izay mikasika ny fandikan-dalàna mikasika ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny mahajanga araka nambara teo anisan'ny mahatonga ny lozam-pifamoivoizana eto amintsika ny tsy fanarahana ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana. Noho izantsika ny vaovao misy ny mbola ao anatin'ny ilay avanimpotoana ny confinement na ny fioboana ny Madagasikara ray manontolo amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay dia azo lazaina fa mikorotan-tsaina ny vahoaka manerana ny Madagasikara manoloana ny laivalana aretina coronavirus. Ho an'ny fokontany Amborovy manokana dia nisy ny fifamaliana teo amin'ny olona roa ary tao anatin'izany no nanambarany ilay olona ny resaka tamin'ny mpanao gazety fa nisy ny fizahazahoana manoloana ny fitiliana sy ny fanaraha-maso ilay avalana aretina coronavirus. Mangataka amin'ny tompon'andraikimpanjakana sy ireo manam-pahefana ary ny tompon'andraikitra ireo olona mba hijery akaiky ity raharaha ity. Araka ny vaovao ray dia ny afara eny amin'ny mpitandro ny filaminana ity raharaha ity amin'izao fotoana izao. Nanao ny fanadiadiana sitraka rarin-jatofo. Miorooro fatratra ireo mponina amin'ny fokontany Amborovy ao mivakiparitra Karobato iny amin'ny fison'olona ray tonga avy any ivelany ao an-toerany misy azy ireo hoy ireo mponina mitaraina. Efa nisy ny fampilazana ireo tompon'andraikitra ho iatrany ireo mponina nefa mbola tsy misy hetsika hatramin'izao. Tanga misy eto amin'ny fokotany zany na atao hoe vakiparitra Karobato dia nisy zavatra izay tao anatin'ireo hoe fampodinan'ireo olona avany avelany zany. Dia tamin'ny 22 marsa zany ireo olona niaraka tamin'le 19 zany hitanay tonga teto ny alahady tamin'ny 7 nandeha tamin'ity lalana ity. Lalana io zany. Dia tamin'io izy dia afa nangovotra zay. Nangovotra izy satria zay io matahotra ho faty. Satria efa hitanay marina fa be ny maty any avelany. Zay olona mantra fa tsy manan-karena. Ary tsy mety tsy avidy le voavidy amin'le vola amin'le fanafody ahavelomanay. Indrindra fa ohatrana moa za efa misy aretina zahako, zay ny tena atahorako indrindra. Ka noho izany dia efa mba nitaraina zany zay tamin'ny chef-secteur teto. Nisy avy any Antsirabe dia efa hitanay varayanay marina tsara niaraka tamin'ireo komity andrimasom-pokon'olona fa ara-dalàna ny natongavany teto. Anefa kosa misy olona ray zany zay avany avelany. Ataontsika hoe exportation zany izy. Tena olona avany avelany niaraka ny Tasimena za ozy izy fa za afaka fa Tasimena midy ao. Izy le vainy teo dia efa tonga nandalo teto ka zay natahoranay. Ary manaraka izay moa dia nisy fahoriana tamin'le 2 avril teto amin'ny tanànay ity. Dia teo zany vao nambara izy fa Tasimena tsy nay fa izy kosa afaka nirehare tonga eto amin'ny tanàna satria izy manana olona ambony. Amin'izao fotoan'izao dia misy ny fitoriana ho an'ny olona iray nataon'ireo olona voalaza fa avy any ivelan'ireo ao an-toerana. Za zany no niteny tamin'ny fotoana nisy fereta-tory teto aminay zay hoe ianao tokony andeha hanao test any amin'ny manara-penitra. Dia une semaine après niny tonga ny fitoriana. Zany hoe 9 avril maly io. Tonga ny fitoriana dia natao ankety tany zany zany maly. Dia vita ny ankety tany mitady vavolombelona zany ny gendarme any hoe olona roa manamarina tsara fa hoe tsy niteny momba an'izay coronavirus zay za fa hoe le test zany tokony no insistena ho ataony le olona voalaza anarana. Le fanatsoana fa rapito zany mbola makany amin'ny bureau gendarme zay. Teny tamin'io madame io hoe madame tokony andehanao test ianao fa efa miororo be ny vahoaka manodidina eto. Zay fotsiny zavatra ny tenenina. Opa variraraka ny nazona. Misy vavolombelona zany opa rehetrarehetra nataony tao zany. Dia chef secteur ihany zay, fa ozy ny chef secteur hoe tsisy idirany momba an'izany. Tsisy idirany momba an'izay. Moa efa niantso 913 kosa zany vao mankeo maraina. Fa milaza fa ho avy zareo hijery marina hoe misy an'io certificat io izy.
nampandre 913 zany fa tsisy tompona ndraikitra hoe mbola tsisy mijery. Iandrasana araka izany zay mety hotohiny ity raharaha ity sy ny fandraisana andraikitra ataon'ireo tompona andraikitra eto an-toerana. Izay no zava-misy eny amin'ny fokontany Amborovy eto Mahajanga, fa misy ihany koa ny filazana izay voaray eto ampelantanana amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ho arantsika vetivety rehefa aveo mitohy hatrany ny vaovao. Filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo fa ny ava malalanay Madame Rasoanjara Marie Rolance dia natsony iray ody any aminy omaly tamin'ny 3 ora sasany teo amin'ny 5 taonany. Ny razana dia indrasana ao amin'ny trano ao Ambalavolo akaiky ny école privée Samota School. Manao ny filazana dia ny zanany sy ny vadiny chef tombozana Marcelin, gendarme retraité, ny zanany Adolphe Escar izay miasa ao amin'ny société Refco, Raoelinirina Orderline, Razana Jafy Elodie, Jasmine sy ny fianakaviana Ray Manontolo any Bonamaro. Ity ny solony fampandrenesana ho an'izay tratranso noho ny afenondrany piloatra misaotra tompoko. Ny tontolo ny asa no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao ao anatiny 12 andro faharoa ho an'ny fioboana iadina amin'ny valanaretina coronavirus Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny zavatra hita eny anivon'ny fiarahamonina dia mitaintaina fatratra ireo mpiasa miasa amin'ny orinasa tsy miankina amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay dia nisy ny fivoriana izay niarahan'ny mpandraharaha sy ny tompon'andraiky mpanjakana avy ao amin'ny faritra Boeny nandiniana manokana amin'ny vaholana amin'ny famahana ny olana ireo orinasa tsy miankina amin'ny fanjakana manoloana izao fotoan-tsarotra ilalovantsika eto Madagasikara izao. Hoarantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Miaina ao anaty krizy avokoa ny ankamaroan'ireo orinasa eto Mahajanga amin'izao amena ara-pahasalamana lalovy ny firenena izao. Misy ny fangatana nataon'ireo mpandraharaha eto amintsika ho fanalefana ireo vesatra mianjady amin'ny orinasa izay tantanina. Ka nisy ny fivoriana ny arahan'izy ireo tamin'ny solon-tenam-panjakana ato anatin'ny faritra Boeny ny talata 7 avrily teo teny amin'ny tranobe ny varotra eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Misy moa zany ny fampahafantarana an'ireo mpandraharaha ireo satria saika voasolon-tena tety daholo ireo mpandraharaha izay misehatra tao anatin'ny seperina izay misy atao anatin'ny faritra Boeny tao moa ireo avy amin'ny fitaterana na tanety na an-dranomasina ao ireo misehatra amin'ny sehatra ny fizahan-tany, ao ireo mpanao asa tanana, ao ny vondron'ny orinasa madinika tsaratsara ny ary lehibe. Ka nampahafantarina azy ireo moa zany fa mitohy ny mesure d'accompagnement izay nentin'ny fitondram-panjakana foibe ho an'ny mpandraharaha manoloana ny zao état d'urgence sanitaire zao ary koa izay zavatra izay moa dia tsy hoe ho an'ny mpandraharaha irery fa misy koa ireo mesure d'accompagnement izay miantefa zany amin'ny sambatan'olona mihitsy raha tsy ilaza fotsiny ohatra hoe ohatran'ny atao amin'ny fanalefahana eo amin'ny fandoavana ny volan'ny jirama ary ny fampahafantarana ihany koa ireo orinasa ireo mpandraharaha ireo fa ny fitondram-panjakana dia tsy tia fantatra mihitsy hoe ny fisiny zany chômage technique zany fa tsy misy zavatra tsy vitan'ny fifampiresahana. Ary teto moa ny zavatra nafinaritra dia betsaka ny sosikevitra miainga avy amin'ireo mpandraharaha ireo mba ahafahany tsirairay zany mba miatrika izao ady iraisana eo amin'ny tsy fiparitahan'ny coronavirus izao. Maro ny sosikevitra narosiny ireto mpandraharaha ireto toy ny fanalefana ny fandoavana jirama sy ny etry izay no natao mba ahafahany orinasa mihodina araka ny tokony ho izy amin'izao vanim-potoana ny krizy lalovan'ny firenena izao.
Ny resaka fifamoivoizana anisany manana olana manoloana ny fanapahan-kevitra no raisina eto Madagasikara ny ireo zareo amin'ny zotra régionaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ary efa tapitra tamin'ny alakamisy lasa teo ihany koa ny fotoana ahafahana mifamezivezy na nasionaly na régionaly eto Madagasikara. Manoloana an'izay dia nisy ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny syndicat avy any Antananarivo renivohitra niara-ny fandinika ho an'ny ireo mpikatroka sy mpitaroka ao amin'ny zotra régionaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga Homaly Ariva no nanaovana ny fandiniana sy ny fivoriana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nanaraka akaiky ny zava-nisy Crépin Randrianjafy. Nidina tampoka nanome toromarika teto amin'ny gara routière régionale ny talepatry ny fitaterana eto Boeny sy ny avy ao anivo ny agence transport terrestre eto Mahajanga toromarika amin'ny tokony anerahan'ireo mpamily isaky ny coopérative avy ny fepetra efa napetraka mialoha indrindra fa amin'izao ady atao amin'ny coronavirus izao no nomena tamin'izany. Ny resahana teto nisan'ny toerany ipetrahan'ireo mpandeha mikasika ny lisansy ny coopérative tsirairay sy ny fiara no resahana ihany koa ny setry ny fahasalamana. Vonina anarak'izany ireto tompon'andraikitry ny coopérative régionale reto araky nambarany piliky. Juste toromarika no napetraka amin'ny asanay zany mba ampiodina le asanay ato anatin'ny fitaterana satria maromaro vitsivitsy moa ny zavatra tsy maintsy arana ary tsy maintsy manaraka torohevitra zay sy lamina zay napetraka ny fanjakana Foibe sy ny fanjakana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka nametraka an'izay lamina zay zany nanampitan'izay message zay zany zareo teto aminay satria efa mandeha moa zany dia tsy maintsy manao kasibosy dia tsy maintsy manaja le fenitra telotelo isan'ny seza ny sprinter dia roaroa ny minibus. Izay zany ny toromarika zay napetraka andreo fa akoatran'izay aloha tsy dia hoe misy firy loatra ao anatin'izay fandaminana atao anatin'ny transporteur. Ny sarandalana moa zany dia rehefa aveo zay mbola hifandinika zay ao anatin'ny zotra régional zany zay mampitohy amin'ny région Boeny sy région Sofia. Enitra ny avy ao anivo ny fitaterana eto Boeny fa dia tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra avokoa ireo fiara rehetra zay mandika ny fepetra efa nifanarahana mialoha. Noho izany tsy maintsy hosaziana ireo izay tratra mandika lalàna. Manambahiny ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny Haut-Tivitana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eto indrindra ny talen'ny agence Haut-Tivitana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ahitantsika ny Andriamatoa Manatsara Eric izy no iresadresaka antsika atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miarahaba anao tompoko tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miarahaba anareo eto amin'ny RTN ary miarahaba koa antsika rehetrarehetra ny tokantrano any zay manaraka an'izao fampahalalam-baovao atoandro zao. Araka ny fanresahanao teo moa zany dia tonga eto izahay atao anatin'ny Haut-Tivitana agence Mahajanga hitondra fanazavana bebe kokoa sy ny tsara ho fantatra makasika ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny fanambarana ny taon'ny filoham-pirenena hoe mba hana maivanana ny fiantraikan'izao zavatra miatra eto amintsika zao vokatry ny fahatongavany ty aretina coronavirus ity dia misy ny fahafahan'ireo mpanjifa zay manao findramam-bola manakisaka n'izany fotoana indramany vola ny fotoana hamerenany an'izany vola izany ka izay no azavaina eto amintsika mpanjifa amintsika vahoaka ihany koa. Ya ny fanapahan-kevitra moa no raisin'ny filohan'ny Republika ny Madagasikara tao anatin'izay fa anjaran'ny ilay orinasa tsirairay no mandamina ny fomba fiasa ao anatin'izay ho an'ny Haut-Tivitana manokana ahoana ny fanamaivanana nomenareo ho an'ny mpanjifa. Zay indrindra mantsy satria tsy mitovy ny mety ho fanatanterahana eo amin'ny samby établissement financier. Ny Haut-Tivitana dia raha tsika malala fa tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe institution de microfinance ary mivondrona ao anatin'ny association professionnelle des institutions de microfinance na ny APIMF. Tamin'ny herinandro lasa iny dia namoaka fanambarana ny eo anivon'izay APIMF zay makasika n'ireo toromarika sy zavatra tokony arahan'ny institution de microfinance rehetrarehetra makasika ny fanapahan-kevitra sy ny zavatra miatra eto amintsika amin'izao fotoana zao. Ny voalohany aloha zany ny ireo toera
piseraserana raha ho an'ity fitana manokana amresana zay misy enimpolo sy roanjato mahery manerana ny nosy dia misokatra daholo misokatra ohatran'ny taloha ihany ny ao amin'ireo faritra anankiroa zay misy an'ilay confinement partiel zany hoe ny faritra Analamanga sy ny Haute-Matsiatra zay ahitana agence anay vitsivitsy ny amin'ireo ihany no misy fanovana kely ny ora fisokafana manaraka n'ilay service minimum zay efa napetraky ny fanjakana fa ny agence ohatrany hoe ny agence Mahajanga zay tsy voakasika an'izay dia misokatra ohatran'ny ora nahafantarantsika azy hatramin'izay ihany ireo toeram-piseraserana 7 aty amin'ny faritry ny agence Mahajanga dia ny eto Mahajanga tapitanana zany ny any amin'ny district ny Ambatoboeny sy ny any amin'ny district ny Marovoay. Ny zavatra faharoa dia mahakasika indrindra le tena hoe fanakisana ny fotoana amerenantsika vola. Izy iny ihany koa dia tsy raisina tonga dia amin'ny ankapobeany fotsiny fa hojerena ho kaparka zany hoe harakaraka ny fiantraikany zao zava-miseho zao any amintsika mpanjifa tsirairay. Izay indrindra no mahatonga anay mila mifampiresaka mivantana amintsika mpanjifa tsirairay avy ka midina zany zay mitety an'ireny mpanjifa reny any tokantranony any mifampiresaka aminy manazava aminy izao ny zavatra tokony ho ataonareo satria le izy tsy hoe akisaka fotsiny dia miteny an'izay hoe akisaka dia akisaka manaro zay fa misy procédure tsy maintsy arahana, misy fangatahana atao reo olona reo ampandalovina fanapana zany fangatahana zany dia rehefa avy eo misy tableau de remboursement vaovao avoaka dia misy tovana na fifanarana na avenant de contrat zany zay tsy maintsy mbola légalisena any amin'ny commune zay vao tena manan-kery lay fanakisana ny fotoana famerenam-bola. Lay fanakisana ihany koa tsy voatery hitovy satria mety misy olona mety afaka mihodina ihany fa mety amin'ny ampahany ny asa mandrara zay ataony mety ny zana-bola ihany ho azy no takiny akisaka mety misy lay famerenana ray manontolo mihitsy no akisaka. Ny fotoana anakisana ihany koa mety tsy mitovy, misy no mety mangataka ray volana ihany mety misy hatrany amin'ny 3 volana. Izay zany no mila mifampiresaka mivantana mihitsy itsika. Efa herinandro teo zahay no nanao an'izay ary ny zavatra somary hita zany dia maro amintsika rehefa tonga tany reo teknisianareo no tsy tratra tao an-trano tsika mety amin'le asa mandrara moa zany zay dia mametraka hafatra amin'le olona zay tratra ao an-trano hoe asevy makany amin'ny birao any Manjarisoa reo le olona nitadiavina tany zany ny rapitsona amin'ny fotoana hafa amin'ny 8 hatramin'ny 7 maraina. Ny magaga dia somary betsaka ny tsy tonga asa mety mana hoe mety amin'le fahatarana zay mety ho isy azy dia hoe resaka fitrakiana trosany no ataonay tsy zay mihitsy le izy ary sotomako ny saintsika rehetrarehetra eto zany hoe tongavitsika mamonjy ireny fotoana sy fanasana atao amintsika reny fifampiresana amintsika mivantana mba hahafantarana marina hoe inona le olana misy aminao ary inona ny vahaolana mety kokoa amin'izay olana anao zay. Mbola hitohy amin'ny herinandro ambony io zay fidinany any amintsika zay fa zao moa ny akaran'ireo plateau eto dia tsy andry ny fahatongavan'ireo teknisianina any nareo fa maheno an'izao antso zao efa misy ihany koa ny antso mandeha any amin'ny radio maro samihafa any dia afaka avy hatrany nareo manantona eny amin'ny bureau eny Manjarisoa Saint-Terre amin'ny 8 hatramin'ny 7 ora. Mariako kely zay ora zay satria araky ny efa nresana teo dia midina sur terrain mihitsy zany zahay amin'izao manantona anareo mpanjifa miresaka an'izay zavatra zay ka io amin'ny 7 io ny fotoana hidinana sur terrain ka raha tarany amin'ny 7 nareo dia lasa tsy misy olona afaka nomeny zay vaovao tadiavinareo zay dia zay no mahatonga an'izy mba haantitra ny amin'ny 8 hatramin'ny 7 tsika no mamonjy an'le kesy ahafahantsika manao an'izay démarche maromaro nyresako teo zay. Ny fahatelo farany amin'ny fanapahan-kevitra dia ny fanafoanana ny sazy-pahatarana. Misy ihany mantsy reo mpikambana zay ny safidiny hoe tsy ho akisaka anay ny famerenam-bolanay fa ho tazomina amin'le fifanarana teo aloha ihany ary fa mety misy fotsiny hoe mety ho tara andro ray izy mety ho tara herinandro izy ho an'ireny olona reny kosa dia mifoana aloha zany le resaka sazy-pahatarana satria voalaza tsara ny anatin'ny contrat fa na dia andro ray ara ny fahataranao dia andoavana sazy izay dia iny aloha zany mifoanana aloha zany iny amin'izao vanim-potoana atrehantsika zao. Efa lasalasa ihany ny fotoanantsika ny miamehezanao ny voalaza tao anatin'ny ity vaovao ity. Ny amehezana azy dia ny voalohany indrindra misintona antsika rehetrarehetra mpanjifa fa indrindrandrindra moa zany ny mpanjifa ny oativy-tanà tsisy zavatra tokony hampikorapaka atsika na hiteraka panika ho atsika amin'ny fiatrenan'izao loza ara-pahasalamana miatra eto amintsika zao mety misy amintsika ny manana tahiry dia mety
alam-panay hoe hositomoka io tahiry io na zavatra ohatran'izay a ny oativy tanà manerana nosy araka ny efa nresako teo a ny agence Mahajanga tafiditra anatin'izay a dia mbola manome ny tolotra rehetrarehetra misy ao aminy a ary afaka tsara tsika mamonjy any amin'ireo kesy ireo raha ohatra ka hisintona voly tsika na ametra-boly tsika nanao an'ireo karazana service maro samihafa misy ao amin'ny oativy tanà tsisy zavatra tokony ampiahiahy atsika zany mety ho risika ao antsika indray ara ny fisotomana an'ireny vola reny makany an-trano satria be dia be ny mety ho lalana mety ho andehanany a ny zavatra hafa mety hahatonga ny fahaverezan'ireny vola reny a ka miteny amintsika zany zahay hoe aza mikoropaky tsika fa ny oativy tanà misokatra foana afaka na amin'ny fotoana izay mety ilanareo an'ilay vola dia afaka manatona foana nareo ny farany a tsy mety tsy voateny teo le izy araka ny efa toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ary arahan'ny orinasa maro samihafa dia misy fandaminana somary miova kely ny fandaminana eny anivon'ny kesy eny rehefa tonga eny nareo a mba ho fanajana ilay ireo fihetsika maro samihafa fiarovana amin'ny fiparitany le aretina ferana aloha zany a mba olona anankiroa ihany no afaka miditra ao anatin'ny kesy mba hanajana n'ilay elanelana ray metatra ary mazava ho azy moa le fanasana ny tanana ery amin'ny fidirana ny fikosena ihany koa n'ilay gel hydroalcoolique mba entina mirasanatriny zany a mety misy olona tondran'izany atsika eto Mahajanga moa zany saorana fa mbola tsy misy an'izany a ary izay ny fampiraritsika rehetrarehetra ny fetin'ny pasika raha teo tonga rapitso a dia samy mirary atsika mba samy hotratrin'izany fety zany a ary hitondra fahosavana ho atsika ihany koa izany fahatongavany ny fety na atsiarovana ny tsanganany mpamonjy tamin'ny faty zany. Ya, isaorantsika Andriamatoa Manatsara Eric, izy moa no taleny agence oativy tanà eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nitondra ny tsara ho fantatra sy namaly ny fanontaniana izay manitikitika ho antsika rehetra any tokantrano any. Mankasitraka anao tompoko ny safidy ihany koa nyty fotoana ny fampalalam-baovao ity. Anaraka filazana vetivety isika rehefa aveo miverina hitondray manohy ny fotoana ny fampalalam-baovao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo fa ny ava malalanay Madame Rasoanjara Marie Rolance dia natsony iray ody any aminy omaly tamin'ny 3 ora sasany teo amin'ny 5 taonany. Ny razana dia nirasana ao amin'ny trano ao Ambalavoly akaiky ny école privée Samota School. Manao ny filazana dia ny zanany sy ny vadiny chef tombozana Marcelin, gendarme retraité, ny zanany Adolphe Escar izay miasa ao amin'ny société Refco, Raoelinirina Orderline, Razana Jafy Elodie, Jasmine sy ny fianakaviana Ray Manontolo any Bonamaro. Ity ny solony fampandrenesana ho an'ny Tratranjo noho ny afenondrany piloatra misaotra tompoko. Izay no mikasika ny fa hiverenantsika indray mikasika ilay avalana aretina coronavirus. Raha ny faritra Boeny sy ny tampon-tanàna ny Mahajanga manokana alohatreto dia anisany mbola tsy ahitana ny olona voany ilay avalana aretina coronavirus. Anisy ny fifampiresahana sy ny fivoriana izay natao teto tampon-tanàna ny Mahajanga. Raha ny nambara moa dia eny amin'ny CSU Manarapenitra no andraisana ireo olona izay ahina ho voany ilay avalana aretina coronavirus eto Mahajanga. Tsy ampy nefa itoerana io dia izay no antony fivoriana omaly ny arahana tamin'ny ireo tsy miankina. Nisy ihany koa ny zavatra tapaka tao anatiny izay teny toerana nanao ny fanadiadiana Aldo Rakoto Arlala. Vonina an'olo-tanana ny faritry Boeny ny assistance plus eto Mahajanga amin'ny fampitaovana ny hôpitaly CSU Mavoky Atsimo manoloana ny ady atao amin'ny valana aretina coronavirus eto amintsika. Misy ny filana fototra teny ilainy hôpitaly raha ny nambara ny taleny professeur Jean Baptiste. Tena filana fototra zany dia ny fitaovana hoentin'ny mpitsabo miasa indrindra ny fitaovana ao amin'ny service réanimation ahafahana miatrika ny rasana trika. Misy tokoa ny olona mila izany indrindra fa ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ny fiarovatena zany tena zava-dehibe, ny masque, ny surblouse, ny calot, ny lunette sy ny sisa. Zay zany tena ilaina isaorana ny avy any amin'ny présidence nitondra ny ato amin'ny assistance plus izay atreny chef de région eto ihany koa zany. Zay ny tena zavatra ilainay fitaovana ao amin'ny toerana fiasana fa ho indrindra koa ho an'izay miatrika azy. Ady ombonana ny coronavirus ka rary ny fanoloran-tanana toy izao
hoy ny filoha tale général ny assistance plus. Il faut qu'on réunisse l'ensemble des chefs d'entreprise. Je crois qu'on est, tout le monde l'a compris depuis très longtemps, on est face à une crise importante. Il faut qu'on vienne en soutien derrière le gouvernement, parce qu'autrement ils ne pourront pas le faire seuls. Il faut qu'on s'unisse tous ensemble dans chaque région, dans chaque ville. Il faut qu'on s'unisse pour apporter effectivement tout ce qu'il faut déjà dans un premier temps aux médecins et ensuite effectivement aux patients. Mais déjà il faut protéger l'ensemble des médecins, apporter un minimum, il y a un minimum de matériel à amener. Je pense qu'effectivement l'appel que je vais lancer, je vais faire moi-même déjà, mais je reste persuadé que beaucoup de chefs d'entreprise vont me suivre et vont effectivement se joindre à nous. Parce qu'il y a un élan, déjà je pense que ça a été démontré dans la région, il y a beaucoup de chefs d'entreprise qui ont déjà participé, mais ça ne s'arrête pas là, je suis persuadé qu'ils peuvent aller plus loin. Donc vous pouvez compter sur les chefs d'entreprise qui sont un petit maillon de la chaîne, mais ce maillon de la chaîne répondra présent très rapidement. Efa misy ireo fitaovana vonona omena ny hôpitaly CHU Mahavoky Atsimo eto amintsika. Ie, efa nanomakomana fitaovana kelikely afaka hoentin'ny personnel de santé miatrika an'ity coronavirus ity zany fa fantatra hoe somary marefy ihany tsika amin'izay lafin'izay dia zay azo atao no natao assistance plus miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy koa no manao an'le fanomezana dia misy surblouse omena any fitaovana ampiasain'ny dokotera sy ny mpanampy azy rehefa tena hikarakara an'le olona marary ny coronavirus le izy. Misy foana koa masque surblouse, calotte, surbotte omena ny hôpitaly. Dia misy oxygène sy ny détendeurany dia misy foana koa masque à oxygène cette fois-ci ho an'ny marary indray io fa tsy ho an'le médecin omena any foana koa sy fitaovana madinidinika afaka anadiovana le toeram-pitsaboana fa zay moa zava-dehibe zay rehefa hiatrika aretina valana aretina ohatran'izao coronavirus zao. Ny zoma 10 avrily maraina no nisy ny fitsidihana nataony tompon'andraikitra Isatsokajy ny teny amin'ny CHU Mahavoky Atsimo ary notoizana teny amin'ny toerana misy ny assistance plus ny fitsidihana rehetra. Taorian'izay dia nisy ihany koa ny asa sosialy nataony assistance plus dia ny fizarana masika sy ny vary ho an'ny be antitra tao amin'ny fokontany no Mahajangabe. Izay ny fidinana ifotony teny amin'ny CSU manara-penitra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Afa eo amin'ny resaka finoana kosa dia Vero Olomanga misaona ny finoana Islamo ato Afrika amin'izao fotoana izao. Araka izany moa dia nodimandry ny fondy toahily amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ity fanadihadiana iray ity no ampahafantarana antsika rehetra ny tokantrano any ny zava-misy sy mikasika ity Olomanga ao an'ny mpino Islamo ato Afrika izany. Nanao ny fanadihadiana Crépin Randrianjafy. Misaona ny tontolon'ny finoana Silamo aty amin'ny faritra Afrika amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy fa manaraka zany ihany koa ny eto Madagasikara, indrindra fa ao Komoro. Ndosy ny fahafatesana ny lehibe ny finoana Islamo ary navita be tamin'izany ny fondy Mufti Said Touahir Ben Said. Nandritra ny fotoam-pivavahana Oumar Juma tao amin'ny mosquée Sheikh Almas nisy ny fampahafantarana izany nataony tompon'andraikitry ny mpino Silamo eto Mahajanga. Nitondra teny fampiononana ihany koa izy tamin'izany ary niantso ny Silamo rehetra mba hitondram-bavaka ny fanahiny izay efa nodimandry. Izy ity ary mpandalo teto Mahajanga satria anisany ologno izay hoe dia nankatiany finoana Islamo 15 ans plus izy dia nanamafy nampahery ny finoana Islamo. Basi izy io naty izy ary mendrika amintsika Silamo rehetra amin'izay tany misy atsika mandefa vavaka au mandefa doa
ho anazy Ndranahay ampandy azy miaraka amin'ny ireo namany. Misy koa io ray aman-dreny atao hoe teto te Majunga io ray aman-drenitsika Sheikh Mahamoudou ary naty en juin io koa mbola namany ireto olo reto izay nahavita tamin'ny finoana Islam. Engany mba Allah subhanahu wa ta'ala manome andreo paradisa sy ny ireo matitsika rehetra izay naty talohantsika. Engany mba ho ao anatin'ny paradisa iadana ao anatin'ny fasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Efa nandalo teto Madagasikara tamin'ny fony fahavelona ifondy Mufti Said Touahir ary nisy ihany koa ny fanavoazana sy ny fampianarana tamin'ny finoana Islam nataony tamin'izany. Izahay eto amin'ny radio Telenaka dia miara-mombona lahelo amin'izao fahalasany fondy Mufti Said Touahir zao miaraka amin'ireo mpinsolamo rehetra aty Afrika. Izay no mikasika an'iny fa ho arahantsika vetivety ny filazana farany rehefa aveo miverina eto indray isika. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo fa ny ava malalanay Madame Rasoanjara Marie Rolance dia natsony iray ojany aminy omaly tamin'ny 3 ora sasany teo amin'ny 5 taonany. Ny razana dia nirasana ao amin'ny trano ao Ambalavolo akaiky ny école privée Samota School. Manao ny filazana dia ny zanany sy ny vadiny chef tombozana Marcelin, gendarme retraité, ny zanany Adolphe Escar izay miasa ao amin'ny société Refco, Raoelinirina Orderline, Razana Jafy Elodie, Jasmine sy ny fianakaviana Ray Manontolo ny Bonamaro. Ity ny solony fampandrenesana ho an'ny Tratranjo noho ny afenondrany pilotra misaotra tompoko. Indray mbava kosa dia nanambara ny préfet ny Mahajanga fa tsy azo atao ny mamonjy ireo toerana fitsangatsanganana ny sisin-dranomasina mandritra ny Paka sy ny Lasinainy Pasika ao anatiny ity vanim-potoana ny fioboana eto Madagasikara ity. Hoisy ny fanaramaso ataony tompon'andraikitra sy ny mpitandro ny filaminana ao anatiny izay vanim-potoana izay. Nisy ihany koa ny fanambarana izay nataony lehibe ny distrika ny Mahajanga faharoa amin'ny tsy tokony andehanana amin'ireny toerana fialan-tsasatra sy ny fitsangatsanganana ao anatiny izay fety ny Pasika sy ny Latsinainy ny Pasika izay. Efa nanao fanambarana avokoa ireo tompon'andraiki-panjakana ireo ary entitra izy ireo amin'ny fanaramaso ho an'ireo rehetra izay mbola menia mandika izay lalàna izay. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity. Isaorako anareo any tokantrano any nanaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany isaona ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina nahandro na masaka na fahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity. Mirary ihany koa raha mirary ny anaovana ny fety sambatra sy mahafinaritra ho antsika rehetra isa tokony ambaravarana tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny fibasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana ilaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.